Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Nototoim-bintana, tantara nosoratan'i Salohy Mbolatiana. Novelomin'i Tsiry, Tovo, Miray, niaraka tamin'i Iary ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Tena taraiky be koa za vao tafiomana andeha hianatra androany fa tara fivoasana ka. Aleo aloha ngamba hangataka frais kely ao amin'iny sao dia ho tara eo. Iza izao? Za ihany ry Neny a! Ihanta. F'inona ny an-dry e? Manahoana Neny? Fa inona hoa no tedavin-dry? Tsy izany ry Neny fa mba saika hangataka frais posy kely aho handehanako mianatra fa tara a! Za vao saika hiteny mihitsy hoe hatramin'izao ve ndry dia mbola tsy lasa ihany? Efa latsaka 10 ny amin'ny 7 nefa olona miditra amin'ny 7? Ka tsy nanino ny reveil-ko ne e! Dia izay no nahataraiky ahy androany. Ao moa neny fa tara eo ihany nge za e! Ka za nga no nahatara an-dry? Aiza moa tony mba hanam-pahaizana ko ny hakamoana no atao be dia be? Mba jereo ny ory zandrin-dry efa deuxième année am médecine any Antananarivo, nefy ndry ity efa 20 taona na bac aza hatramin'izao tsy afaka. Mba mafy koa rangaha izany vavan-dry neny izany ka! Aiza moa nisy fianarana hiditra amin'ny lohako fa izao foana ny iainana ato. Ary aza manao ranomaso mamefy koa fa marina izany zavatra teneniko izany e! Jereo iny ny haingo zokindry efa lasa mipetraka any ivelany satria miezaka izy. Izao izy manana asa tsara sady mahavelona azy tsara. Mbola manana ambim-bava alefa manampy antsika aty aza izy. Ndry zatra toloram-potsiny fa tsy mba hikaroka mihitsy. Ssy! Iny dia ndana mandeha fa sao lazaina any am-pianarana any hoe za no nahataraiky an-dry eo. Sady ndana fa mandreraka any mijery an-dry mifokofoko eo. Eh! Rahoviana ihany ary vao mba hiposaka ity masoandrom-piainako ity e? Na ny any an-trano, na ny aty am-pianarana ity toa manilikilika ahy daholo. Tsy omeko tsiny koa aloha ny olona fa izaho no mila miezaka e! Izao izaho ny zokiny indrindra ao am-pianarana. Efa indroa aho no naka baka fa tsy afaka foana. Sh! Na inona rangahy hiseho na inona hisy dia tsy maintsy afaka baka amin'ity taom-pianarana ity aho. Mbola manana 10 volana aho hiezahako tsara. Ihanta a! Eh! O ry Anta! Za ary ve izany Anta misy miantso izany sa i Anta hafa e? I Anta hoa! Mba endraso moa kia e! Ary mahandro io miantso ahy io fa mba inona ary no itedavany ahy e? Endraso kia dia mba miaraka mody fa tsy lalana iraisana ihany ve io e? Ndry tsy mody mianavaratra any moa? Ie, mianavaratra any mihitsy aho. Fa za nge mandeha mafy be rehefa mody satria sao dia tara fodiana eo dia bediny any an-trano e! Ao moa kia fa tsy tara zany e! Fa hono hoa, zao nge no saika anontaniako an-dry e! Saika mba hindrana kahie philo an-dry tamin'ny herintaona akia za a! Ndry mantsy tô efa redoublante a! Eh! Neveriko hoe mba inona koa ary no itadiavany ahy kay izany? Sady tsy redoublante fotsiny anie za f'efa intelo namerin-taona amin'izao aza e! Tô nahalasa saina be azy koa ary ny fanontaniako teo e! Sa ve. Aleo lesy fa ho entiko rahariva a! Azafady akia Hanitra fa za koa ohatra manao izay manahirana an-dry fotsiny ka. Tsy maninona re izany Mahandry a! Ah, Noro ty miantso ahy ty. Ahoana akia ny zanako ah? Salama tsara akia za fa ndry manahoana? Hay kosa ah, ka inona ary hono ny vaovaon-dry harivariva fiantso ty e? Hay e, misaotra mahatsiaro akia ah. Aa! Tsy izaho irery ka! Dadanareo mbola tsy tonga avy niasa fa ikala Anta no mahandro sakafo ao an-dakozia ao. Io angaha dia misy fiovana fa dia doma lava sy midorororo io foana e! Hay! Fa ohatrinona akia izany? Aleo fa resahako dadanareo rehefa tonga eo e! Dia rahampitso maraina alefako eo izay aa! Eny ary akia a! Mazotoa koa ndry dia endrey tsara izany zanako izany aa! Humm! Izany no atao hoe zaza hendry sady manam-pahaizana. Na hangataka ohatrinona aza tsy manahirana mihitsy fa ity kala Ianty ity tena efa makaleo ahy. Mankaleo ahy mihitsy ny tsy fahombiazany amin'ny lafiny rehetra. Iza izao e? Hianta ihany ity ry Neny a! Aterina aty ve ny sakafo harivan'i Neny sa hiaraka hihinana ary amin'ny latabatra ary tsika mianaka? Aa! Atero aty ny ahy fa mangatsiaka a! Eny ary e! Eh! Izany foana no iainana ato e! Nefa dia henoko daholo ny resak'izy sy Noro teo iny. Sady reny tsotra ery izy no maha te ho tia. Vao za nefa no manoloana azy dia mivadika tanteraka ny fahatsorany. Sao ary sady tia dia mba tsy zanako zareo e. Dada kosa angamba izany tonga izany ka. Aleo jereko any aloha vao manatitra an'ity sakafon'i Neny ity aho. Soa fa teo ianao ry Dada tsy mba nanary ahy. Tena tia tany manatona aty indray mahandry marina. Tena tsy haiko fa ohatran'ny midobodoboka be izany foana ny foko rehefa mahita azy ity izay tato ho ato an. I Anta, mba hipetraka eto akaikin-dry eto aho, ahoana ny mahazo? Tsy maninona ka. Aleo mba rahampitso vao entiko ilay kahie-ndry fa hadinoko foana koa ilay izy ka. Tsy maninona mihitsy ka. Ankoatr'izay, sao akia tsika sy ndry mba hanararaotra hanao étude miaraka rehefa week-end iny dia izao mbola voalohany izao a! Za mantsy mba tena te ho afaka fa tsy te hamerimberina izany a! Ndry, tsy te hamerimberina hono Mahandry. Tsy te hatao jobily ato amin'ny terminal mitovy amiko izy izany. Sa ahoana? Sao dia tsy mety amin-dry tokoa aloha izany e? Aa, tsy niteny an'izany kosa lesy za a! Fa fotsiny hoe maninona moa izany no za no safidian'la hoe iaraha-mianatra izany? Ka ndry ny hitako hoe matotra indrindra amin'ny ankizy ato am-pianarana ato voalohany indrindra ko! Azon-dry? Ndry a efa manana traikefa tsara ato amin'ny kilasintsika ihany koa. Hum, manana traikefa hono. Ka ahoana e? Mazoto ve ndry e? Raha tsy mazoto ndry dia tsy maninona fa mitady ankizy hafa aho a. Aa ka, za aza no tena mazoto fa ny mahagaga anah fotsiny hoe tena za mihitsy ve no safidian'lah? Za anie efa bebe ato e, efa ho atao jobily aza. Humm, aza miteny an'izany moa kia. Ndry sy sendrasana sady mpampianatra koa anie tsika e. Fa tsy hoe ndry ihany no antenaina na hoe za ihany fa ny zavatra tsy haiko mety ho hain-dry, ny zavatra haiko mety tsy ho hain-dry koa nge. Tena marina tokoa lesy izany a! Ka izany nge hoa e! Dia ahoana, raikitra izany a? Tonga dia manomboka tsika isaky ny sabotsy aprem, ahoana? Mety amin-dry ve? Ie, mety amiko izay ka! Sady ny maraina mbola manao raharaha. Hay, ok ary e! Dia aleo hita eo hoe aiza ny hanaovantsika azy. Marina izany. Miresaka eo ihany ary izany sady ndao hiditra fa efa tapitra koa ny récréation. Ndao ary e! Aiza ihany ary Hanta hatramin'izao mbola tsy tonga ihany? Efa amin'ny roa sy sasany izao. Andraso hoe antsoina. Ary tsy mandray mihitsy ange izany e! Efa ito re za ry Mahandry a! Ndry koa dia manaitra ka! Kay efa tonga? Raha mba fantatr'elah mantsy ry Mahandry fa saika tsy navelan'i Neny a! Aa tena azafady lesy fa tara be za fa mbola nirahana kely aho teo a! Hay ve? Za mantsy gaga koko. Mazoto toerana amin'izay ary ndry aloha e! Soa ihany fa aty ambadibadika tsy be olona be aty ny toerantsika fa jereo ireo olona vitsy ireo efa aty daholo ny masony. Ka bibliothèque kosa ange ato e! Vao mitabataba kely dia efa manintona ny mason'olona. Aha. Ka matematika izany aloha ny fotorantsika sy ndry androany? Ie, izay mihitsy dia français koa. Ah, hay tokoa moa. Sady misy zavatra tsy dia azoko loatra ilay matematika aloha fa andao izay no anombohana azy sao dia mba hain-dry ka. Ao fa mifanampy eo lesy tsika a. Andraso. Hitan-dry ity exercice trois ity? Reraka aho izany. Be izay zavatra nataoko androany izay a! Na ny raharaha tato an-trano izany na ny fianarana niarahako tamin'i Mahandry. Tsy nahapoiziko ho tsotra kely ohatran'iny izy iny a! Betsaka aloha ny zavatra nampianariny ahy teo na dia atao aza hoe Saika tsy niditra tamin'ny lohako aza ilay fianarana tamin'ny voalohany fa ny foko aza nitobotoboka tsy nisy niafarany vao nahita azy fotsiny. Mahandry. Eto aho dia mandrevirevy azy eto fotsiny nefa izy aza izay toa tsy mba miraika amiko akoriko. Nefa moa maninona izy no misisika te ho namako na dia efa fantany aza ny fanilikilihana ataon'ny ankizy ahy e? Hum. Hum. Aleo hatory aloha fa tsy lozako variana mamentsiventso ento fotsiny ka. Nahafinaritra kosa aloha iny fotoana nianarako niaraka tamin'i Hanta androany iny e. Somary saro-kenatra izay izy fa avy eo nandeha tsara ihany ny fianaranay. Raha mba fantany nefa hoe hatramin'ny nahitako azy voalohany tamin'ny fidirana nianatra iny no efa taitra taminy aho fa tsy sahy niteny. Tsy haiko e! Ohatran'ny hoe misy hery manintona azy any any aminy, na ny firesany, na ny fihetsiny sy izay ataony rehetrarehetra. Eny fa na dia maro amin'ny ankizy ao am-pianarana aza no mifosafosa tsy mahazoazo azy iny an! I Hantakely. Toa maha-te ho tia izany. Alatsinainy indray aho izany vao mahita an-dry. Dia izao ve itony vao malala miditra ny trano e? Marary nge zany ry Neny. Mbola be famaliana eo ihany kala dondrombelona ity. Tsy mba misy fanontaniana akory ve ry Neny fa avy dia felaka no mitsena vao miditry ny trano a! Dia mbola za ihany no anaovan'ity be vava io sa mbola mitady indray an? Ok izay Neny fa mifona a! Mifona fa tena diso aho nody alina. Manararaotra mihitsy mantsy rehefa tsy eo dadan-dry a! Nga rehefa hoe lasa nanao mission alavitra elaela izy dia midingin rambo manao izay tiany atao kiala ianta? Tsy izany kosa ry Neny fa. Fa inona e? Efa mitombo ditra mihitsy kala dondrombelona ity tato ato izay a! Mody lazaina fa mianatra ny sabotsy hariva nefa inona akory? Zao andro andavanandro zao aza ity dia efa mianatra ny mody alina sady a! Aleo aloha za ry Neny mba hanazava fa fantatro nefa diso aho e! Amin'io ity antsoina vonoina koa ny telefaonina. Ho eto aty mihitsy iny telefaonina iny fa tsy mahazo mampiasa an'iny intsony ity. Sady iny koa no maha dondrombelona an'ity ohatran'io. Lozana variana amin'iny. Aoka kosa moa Neny a! Loa-baty anie iny no mahatonga an'iny tsy nandeha teo e! Sady vao amin'ny 7 hariva anie izao fa tsy hoe tara be akory e! Tara antsasak'adiny mihoatra amin'ny fodiako isan'andro fotsiny aho. Mbola be fandaharana eo ihany kala maditra pody alina ity. Tony angamba tena zaza voahozona mihitsy ka! Mafy anie izany teninao izany ry Neny e! Ka zany no sahaza ny zaza maditra pody alina ohatran'izao e! Taiza hoa ty? Valio aho! Mbola nanao devoir surveillé zay tao am-pianarana dia lava be ilay izy dia na ny mpampianatra aza tara niaraka taminay tao. Dia marina ve izany lainga be an'ity izany? Ataovy fa tonga eo dadanareo dia tantaraiko aminy daholo ny ditran-dry ary ho hitan-dry kely izany. Yanta! Yanta a! Mahandry! Manahoana lesy a? Salama akia! Ndry ny manahoana? Salama tsara koa za ka! Henjana koa iny DS tampoka omaly hariva iny a! Henjana mihitsy lesiko, saika tsy vita nenah! Hita fa zany mihitsy ko! Soa ihany tsika sy ndry fa efa nitravy tsara. Betsaka anie ny ankizy tsy mahavita hatramin'ny farany teo e! Le ramose koa sady nandodona be nefa izy no te hanao an'iny amin'ny andro hariva eo ko. Hita hoa lesiko. Za aza anie lesy dia tena bedy be mihitsy omaly hariva vao tonga tao an-trano e! Nga tsy loza? Nga? Ie. Tsy mba niteny mialoha kotsy ndry hoe ho taraiky ako. Ka loabaty anie ny telefaoniko nefa tsika efa nanomboka dia manahirana be ko. Tokony niteny tamiko ndry dia nandefa sms tamin'ny telefaonina-ko ko. Ee, efa tsisy fika tsony lesy fa ny amin'ny sisa no mitandrina tsara tsy hanao erreur tsony a. Orianta? Ary inona tokoa moa izany no mampisaron-doha be an-dry eo e? Ekeko hoe mangatsiaka ny andro fa tsy paozin-dry mahazatra mihitsy ange izao e! Elah tokoa ve moa hanafenako fa. Fa misy inona? Sady mba manana iza hitarainana aho moa fa isaorako an'Andriamanitra mihitsy aza hoe nomeny Allah mba ho atao namana. Hum, efa tonga tsika ity sady ndao hiditra aloha dia rehefa mirava mody tantaraiko an'lah e. Hum, eny ary kia. Ohatran'ny mampalahelo ahy ity ady ity a. Nahavesabesatra izay étude nataontsika sy elah teo izay ry Mandry a! Tena zany mihitsy akiko. Za angamba lesy aloha hangata-dalana amin'izay fa zara aza mba vita aloha ilay exercice natao teo ko. Mbola manana fotoana kely tsika fa andraso moa aloha e! Nisy lasopy nampanamboariko an'i Rasoa izay ao an-dakozia ao mety efa masaka angamba izay. Aleo aloha mba lany izay vao mba mandeha moa ndry e! Na tsy maninona fa ateriko mihitsy aza ndry nge tsy maninona e! Hay! Elah ty koa lesy dia misahirana fa aok'izao moa e! Io indray ndry le mihafahafa! Efa hitako eto fa efa noana be dia mbola mandà ihany. Andraso eo fa aleo jereko vetivety izay ary aloha. Eny ary moa e! Tena ohatran'ny tsapako izany hoe tia ahy koa iny mahandry iny. Tena betsaka ny soa ataony ahy izay ka! Izao ity efa akaiky ny bacc fa tena tsapako be hoe vonona hiatrika an'izany examen izany fa tsy ohatry ny isan-taona. Niakatra foana ny moyenne-ko tao anatin'izay 3 volana 3 nianarana izay. Efa kely hono sisa dia ho aterina eo ilay lasopy rehefa vita akia. Hay ve e! Ihanta, za hoa mba te hiresaka zavatra matotra be amin-dry e! Resaka inona ary izany? Izay indray fa midobodoboka be ny foko marina. Fa angaha moa izany tsy matotra foana ireny resatsika miresaka isan'andro ireny e? Humm, zavatra hafa mihitsy anie ny zavatra tiako resahina aminao e! Elah ty koa izany? Mihanta, tiako ndry. An? Tiako hoa ndry. Tena matotra be nge izany e! Tena tsy nampoiziko. Humm, fa ahoana akia? Fa ndry tsy misy fitiavana ahy mihitsy ve? Aa! Tsy hoe izany no tiako tenenina fa hoe izao fotoana efa akaiky bacc izao mihitsy ve no miteny an'izany ialahy? Eny e! Mety hoe tsy fotoana mety izao fa tena tsy vitako intsony ny mitazona an'izany ato am-poko ato ange ry Anta e! Efa ela be izaho no tia an-dry nge! Efa nezahako hoe aleo vita bacc aho vao miteny an'izany fa na amin'ny alina matory anie za ry Anta ka tena lasa any amin-dry foana ny saiko e! Sady matahotra koa aho hoe sao izy hisongona eo ny toerako ao am-pon-driko. Inona re izany no teneniko e? Izao mihitsy anefa ilay efa nendrasako efa ela fa natahotra fotsiny aho. Ny foko ato tena raiko mibitabitaka mafy mihitsy nefa. Mba mitenena moa ki fa ataon-dry menatra be eto fotsiny a, mi-bla-bla be eto fotsiny a, zany moa e! Hay, sady noraisiny ihany ny tanako no miha-manakaiky ahy izy marina. Tena mientanentana loatra izany ato anatiko ato izany ka. Mahandry ah. Hum? Ahoana akia? Tia anao koa aho. An? Oay! Faly be aho. Mahazo manoroka an-dry amin'izay ve za? An! Zay fa tonga ilay lasopy. Tena faly aho izany an! Tena faly aho! Tafiaraka samy tia kay izay sy mahandry. Tena mbola tsy nisy fifaliana tsy omby tratra ohatr'izany nahazo ahy hatramin'izay nahatsiarovako saina. Mahandry. Ilay olona nanome mamy be dia be teo amin'ny fiainako hatramin'ny nifandraisako taminy. Efa tsy andriko sahady izay hihaonana aminy marina. Mamy loatra ilay oroka nomeny ahy talohan'io teo iny an! Henoko nanenika ny vatako manontolo ny fitiavako azy, niaraka tamin'ilay tanany mafana namihana mafy ahy. F'inona izany mahavariana an-dry ato no tsy atao malaka sakafo hariva antsika e? Neny! Io midorororo io ihany dia rehefa bedesina dia otrany hoe za no diso. Mbola tsy ampy an-dry ihany angaha ireny fibedesako an-dry ireny? Efa hidina any mihitsy aho io izao fa namitamita devoir kely aho. Mamita devoir. Efa nilentika tany foana androany tolakandro. Asa hoe inona ny devoir tsy vita ao anatin'izany sa devoir hafa no nataon-dry tany? Efa hidina any iny ah. Aza hitarina be moa fa mila fiainana milamina fa efa kely ny sisa dia ho tonga ny fanadinana e! Raha ho afaka! I Noro anefa any efa nifindra troisième année sady izy no major ao am-pianaran-dry zareo. Nefy ndry aiza? Mandritry ny 3 taona maka bacc ihany fa ee! Asa hoe inona no ilavana an'io loben-dry io? Aleo rangahy tsy mamaly intsony fa mankarary fo loatra izany tenin'i Neny izany ka. Arahabaina akia Ihanta fa samy afaka soamantsara tsika sy ndry a! Tena faly be aho lesy a! Tena misaotra betsaka fa noho elah daholo no nahatonga an'izao fahasoavana miseho amiko izao. Mouah! Mouah! Tena faly aho. Sady samy nahazo mention daholo tsika sy ndry. Ny ahy c'est bien fa ny an'lah tonga dia bien mihitsy. Mitovy ihany ki zany Malala a. Aloha asiana bisous tsara be indray mandeha fa tena faly be aho e. Dia ahoana no ataontsika lesy izao a? Za zany te hanala azy be mihitsy. Tsy te hieritreritra ze hahabedy azy zany anatsia fa nenina izany tsy hiraharaha an'izany mihitsy. Tena marina akia izany e. Ndao hiaraka amin'ny ankizy ihany fa reo mifampitaritarika reo daholo nge zareo e. Ndao ary e! Fa ndraso aloha hiantso an'i dadanay za. Mba ampindramo la telephone. Ty ary e. Izy ihany mantsy izao no mba fantatro hoe ho faly fa raha neninay na zandrinay izany tsisy hiraharaha mihitsy. Indrindra moa hoe le zokinay any andafy. Ka antsoy malaky ary fa handeha nge ireto ankizy ireto e. Efa 10 andro izao no tokony hiverina ny vadim-bolako nefa hatramin'izao ve dia mbola tsy hisy foana? Fa ahoana ary izany e? Za koa izay tato ho ato lasa marary vavony foana sady te handoa lava. Ny aza hitako moa ka aza misy anie izany. Dia ho sanatria ve ka vao sambany ihany niaraka taman'olona izany dia ho bevoka sahady e? Inona re no hataoko e? Aleo rangahy miresaka amin'i Mahandry aloha dia hita eo ny atao a! Na vola hividianana test izany aza tsy misy fa ze goûter mba apetrak'i dada dia tsy misy omen'i neny ahy izany mihitsy. Aleo izay no atao e! Ary aleo hiezaka hatory sao tsy ho tafafoha maraina eo hanao raharaha. Aleo eto tsika no mipetrapetraka ary aloha e. Dia ahoana lesy no atao a? Efa iny nivaly positif iny ny test fa bevoka aza izany. Dia inona no ataontsika? Humm. Inona moa akia izany no azo ataontsika eo fa dia miresaka amin'ny ray aman-dreny roa tonta izany dia humm mivady tsika sy ndry a. Dia mety ve izany hozy izy elah? Humm ka mahita hevitra hafa ary ve ndry e? Sa hoe sorona? Tsy miteny an'izany kosa lesy za a! Fa ny ahy izao ny mampiasa ny saiko dia hoe ahoana no andraisan'ny ao an-trano an'izany vaovao izao? Tsiky ity tsy kitay tsy vary maina sady vao baka no mba diplaoma nefa dia izao. Inona ary ity kivy ambony ihany ity e? Vitan'ny hafa ve rangaha dia tsy ho vitantsika? Za mbola afaka manohy fianarana fa miaraka amin'izay koa mila manana fidiram-bola koa aloha tsika e! Tena misaotra Mahandry a! Tena raha tsy nisy anao angamba ny fiainako dia tsisy dikany intsony. Ka nenaha koa nge ny fiainako tsy mety raha tsy misy an-dry e! Tena marina ange izany e! Lehibe tao sahady ity sarobidy kelintsika ry Mahandry a! Efa 5 taona atsy ho atsy sahady izy ity. Hita akiko, sady mahafatifaty mahasosotra ery izy ity. Izaho ity efa ho avy indray ny zandriny. Zandriny ahoana ry ato? Io aza mbola manahirana antsika ko ampiana zandriny ahoana ary? Ka tsy mba efa fotoanany kosa ve lesy izao a? Inona moa no dia tena manahirana antsika ato e? Ianao mba efa mikarama tsara moa ny ahy mba efa mandeha tsara koa ny varibaritra keliko ato. Aterao eo anie zany e! Za tsy mila fa velomy irery eo ny anao raha tonga eo zany zaza zany a! Zay fa lasa e! Andray kosa ry Mahandry! Mafy anie izany teninao izany e! Zanatsika anie io e! Fa ianao ity izany dia tsy mba mahay mikajy mihitsy e! Sarobidy aza efa zaza tsy nirina, dia izao dia mbola ampianao zaza tsy nirina hafa indray? Tamin'izany aho no azonao amin'izany fa tsy izao intsony ry anta a! Ary aleo aloha andeha fa aza mitazotazona ahy eo ianao e! Fa ho aiza ianao e? Aza manao an'io moa mahandry a! Andeha hiasa ramatoa ity a! Nga ianao velombelom-poana ohatran'izao raha tsy mikely aina miasa? Zay fa miverina eo aho rahariva tsy te hihaino an'izany resaka izany intsony a! Andraso, ino misy vola hikarakaranao an'io? Mahandry a! Mahandry! Tena lasa izy marina sady tezitra be. Tsy nampoiziko mihitsy ny nandraisan'i Mahandry an'ilay vaovao marina. Aiza anefa tamin'ny sarobidy? Na dia mbola azo lazaina hoe zaza aza izahay tamin'izany dia tena matotra ny valin-teny nomeny ahy tamin'izany. Izao nefa ity efa mahaleo tena sy azo atao hoe milamina tsara ny fiainanay dia tsy azoko mihitsy e! Inona re no ataoko Andriamanitra ô? Dia izany ry Neny no olako ao an-trano ao a! Tsy hitako izay hatao. Hahaha! Sahaza an-dry tsara kosa izay ka! Hay mbola tsy afaka amin-dry ihany ity fidorororona sy havendranana ity a! Tsy hitako mihitsy izay nipendenana nanaovana bevoka. Andray kosa izany valin-tenin'i Neny e! Heveriko fa mba efa tia an'ahy anie ianao hatramin'ny nanambadiako izay e! Izao nefa ity dia miverina indray ny tsy fitiavanao ahy. Ahoana? Ka ny fihetsiky ndry ve moa maty eo ity e? An? Tsy mba alefa lavitra mihitsy io saina io vao manao zavatra fa fohy fisainana tsy mba manakatra mihitsy an! Zay sy ny dadanareo zao ato efa mivonombonona hamonjy ny fahavitan'ny fianaran'i Noro. Efa hivoaka dokotera izy izao. Ndry nefa aiza? Baka aza efa saika tsy azo. Za aloha mba gaga ihany hoe inona no naharesy lahatra an'i Mahandry iny hanambady an-dry e! Ka dia tsy diso ny fieritreritro fa io miseho sahady ny toetrany. Ehe! Misaotra anao ary Neny tamin'ny fandraisana ahy teto androany a! Aleo fa handeha dia mitady vahaolana any amin'izay ahitako any e! Zay mihitsy! Ndana mandeha any! Ao akia izay dia mondra kely Neny a! Ao moa e! Manaitra ny zoky eo nge ndry dia lasa sahirana re reto Neny e! Ao moa e! Ao fa omeko nono indray ary izany zanako izany e! Zay, zay! Hendry kely anie ity zanak'i Neny ity e! Aiza ihany ary mandro no mbola tsy mody hatramin'izao e! Ny andro ity efa hisasaka ny alina. Za zany tena reraka mafy mihitsy fa tsisy hakan'aina mihitsy. Eny e! Rariny ihany aloha ny olona raha handatsa amin'ny mbola niterahako an'i Diamondra indray fa. Sh! Tsy misy irarahiako an'izany rangaha a! Matoa izy roa vavy velon'aina soamatsara dia efa tena anjara nomen'Andriamanitra ahy mihitsy ireo. Efa izany kosa angamba mahandry ka! Aleo tonga dia vohaiko avy aty anatiny haingana. Ary inona ity ataony ity? Raha mpangalatra izany dia vohain'ity ohatran'izao ny trano? Sa efa zatra mampiditra lehilahy ato an-trano ato dia izay no ataon'ity ato? Efa fantatro nge hoe ianao no tonga dia izay no namoahako an'io e! Vehivavy tsisy saina mihitsy itony! Marary nge izany ry mahantra e! Marary ahoana e? Sady mba moramora moa ianao fa manaitra zaza e! Zaza zaza an'ity inona? Iza no mahalala raha anà koa aza ireo? Aza miteniteny foana ohatr'izany moa ianao Mahangy a! Efa nofonosiko ao ny varinao dia mihinàna dia matoria. Aa! Tsy mila azy ity fa efa voky tany amin'ny nalehako tany e! Tena ity sipa ity mihitsy no nahatonga ny fiainako ohatran'izao. Tsy mila an'ity miaraka matory amiko eo ambony fandriana raha last an'izany ary ambadika ary no matory. Na mijery an'ity aza mahatsiravina. Tssy. Aleo angamba tsy hamaly an'ity intsony aho fa olona mamo ve ny hidivan'ny eto fa maraina miresaka tsara e. Hay maraina sahady ny andro nefa ohatry ny vao eo aho no azo tory. Aleo aloha hifoha teto amin'izay dia mbola tsisy taitra ireto zaza ireto ka. Soa ihany aloha mba fatana gaz no ampiasaina rehefa maraina ohatr'izao fa henjana koa ilay mandrehitra charbon e! Aleo angamba vary sosoa no ataoko maraina ato ka! Izay fa voatokona ny vary. Hay taitra sahady koa ilay zaza marina. Aleo jerena any sao dia hanaitra ny dadany eo dia ho lasa olana eo indray ka! Fa inona hono ilay zanak'i Neny e? Mando ve ndry izany dia tsy mahazo aina? Ao fa soloina ary e! Le ty e! Fa tsy misy reny ve izao zaza izao vao maraina ohatran'izao dia efa manakotaba sahady e? Ny olona mba maka fafiny amin'ilay torimaso nefa vao maraina be dia efa kotabaisina sahady. Orianta! Ampangino izao zaza izao e! Zay ary le efa nahiko. Tsy mba manana fo ndray mihitsy ty mahandry ty. Tena tsy nampoiziko. Aiza anefa le toetrany tena nambabo ahy fahiny. Miova marina ny olombelona ka. Zao izy ity lasa mamy lava, manao teny mahery, mikasi-tanana mihitsy aza indraindray. Humm, aleo tsy hamaly azy aho fa ampanginiko fotsiny ny zanako e. Zahay fa omen'i Neny nono amin'izay ndry aloha ary e. Io koa sarobidy f'efa mitady ho taitra. Iza koa ary izany manakotaba vao maraina aty izao e? Vao amin'ny enina maraina dia efa efa tsy mahalala fomba fa mandreraka mihitsy. Benja koa ity tena mbola matory be. Aleo jereko any ivelany any izao fa mandreraka ka. Hay reto indray! Haninona? Neny a! Vonjeo izay telo mianaka Neny a! Very izahay e! Fa inona ity manelingelina vao mangiran-dratsy ity e? Tsy mahalala fomba mihitsy tony ka! Ndroasy mandry nge zay ry Neny e! Tsy mila anay intsony hono izy fa leo anay. Ehe, raharaha tokantranonareo any zany fa tsisy idirako mihitsy ry anta. Ndry no tsy mahay mikarakara vady any ka voa tany vao hoe hody aty aminay indray. Miala tsiny fa tsy misy toerana ho anareo telo mianaka izany ato an. Hamindra fahoriana aty aminay aty indray e. Dia mba zanako analoko ny kibonao ihany ve ry neny dia ataonao an'izany a! Ihi! Ka na zanako azy ndry, za tsy mila zaza be problème e! Ary dia tsy misy afa-tsy problème no azoko tamin-dry hatramin'ny nahaterahan-dry ka. Mafy ange izany vavanao izany ry Neny e! Fa inona koa no nidinanao taty ry Benja a? Dada! Iray volana izay no niverenako nipetraka tato amin'i Dada sy Neny indray aho. Tsy izaho irery moa izany fa izahay telo mianaka e. Raha tsy Dada aloha dia tena tsy nandray anay mipetraka tato mihitsy Neny e! Tena mbola isaorako an'i Dada ny fitsinjovany anay. Mandry izany moa dia tsy hita ho antenaina intsony e! Sady tsy mandefa fanampiana no tsy hita hoe ahoana. Aleo aloha andeha hanao raharaha ao an-dakozia fa araraotiko dia mbola matory diamondra. Sarobidy koa vao lasan'i Lalao any an-tokotany any. Ary efa mikononkonona ato anie Neny izany e! Manahoana Neny? Manahoana ndry? Zay vao mifoha ny princesse a! Tsy hoe izay vao mifoha fa nila vaniny kely diamondra teo dia mbola nampatory azy aho e! Inona no azoko hanampiana anao ato? Ee. Ok izao fa vitako daholo ireo e! Izay manahirana ahy afaka iantsoako an'i Ledoda fotsiny na raha izay fa aza misahirana ndry ka! Aleo fa andeha hampiritrano aho ry za raha izany e! Efa hoe ok izao an! Vitako daholo ireo! Hatrizay izay sy Benja irery no tato tsisy mpanelingelina, milamina sy madio foana ny trano. Fa rehefa izao ndry ity lasa mikorontana lava. Ndana tezao tsara ny zanaky ndry fa ny raharaha ato an-trano vitako foana e. Tsy ilako fanampiana avy amin-dry mihitsy ka. Mafy loatra ange izany vavanao izany ry Neny e! Nataoko ihany ny tsy hiteny. K'inona no mbola hijanonana eo ihany? Tsy azoko mihitsy. Lasa koa mandeha any fa manerikiry na ny mijery an'iny zaza voaozona iny aza. Tsy naharitra firy volana akory ity dia niala tany amin'i Dada sy Neny izay telo mianaka fa tena tsy zaka intsony ny latsalatsa ataon'i Neny ahy isan'andro e! Izay mbola tena mahalasa ny saiko hoe fa dia nahoana loatra ary aho no ankahalainy tanteraka e! Soa aloha izay telo mianaka fa mba nahita an'ity trano bongo kely ity mba hisitrihana e! Mba aiza ary izay ianao ry Mahandry? Aa, efa masaka angamba izay vary fa aleo aloha hamahana an-janako malaky fa araraotina daholo koa ny fotoana e. Tena tsy vitanao le izy ry Anta a! Zay fotsiny ny ahy ny teniko e! Avelao ny zaza entiko manaraka anah fa tsy vitanao reo. Jereo re eto izy ratsy mipitrapitra mampalahelo ery. Hay rehefa hoe ohatr'izao izay dia lazaina fa mampalahelo? Fa fony izy mbola kely tao am-bohoka mantsy dia lazaina fa zaza tsy niriana. Hum. Tadidio foana fa zanako foana ireo na inona na inona teneninao eo e! Ary tsy maintsy veloko ireo a! Mba teneno kely aho, inona ny hamelomanao an'ireo zaza ireo amin'ity fiainanao mitsipozipozy ity a? Mba ataovy moramora kely ny vavanao fa mba olona nitiavinao ihany anie za zao taloha e! Ny vita aza nanenenana ramatoa ty a! Ny henoko mihitsy no nitia anao ty, nahamotika ny fiainako. Fa soa ihany aho fa tonga saina taty aoriana dia nahay niala. Zao aho ty miadam-pinaritra tsy misy mampijaly ahy. Ny vadiko koa manome fiadanana ho ahy fa tsy doma velona ohatranao. Aza mba manao vava be ohatr'izao no ahy ianao. Mba misy ihany ny soa vitako taminao an. Inona koa e? Ianao aza tadidiko tsara fa tsy afaka baka raha tsy za no nandava-tena nampianatra anao tamin'izany. Zao moa inona no mba diplaomanao afa-tsy izay? Zao aho tena sambatra fa ny vadiko tsy mba miandry toloram-potsiny ohatran'ny ataonao fa mifanampy sady mifanome amin'ny lafiny retraretra. Tena sambatra aho zao ry Anta a! Ka inona no mbola anarangarananao ahy aty fa tsy ndana misambatra any amin'izay nahazoanao an'izany e! Ny figiazanao an'ireto zanako ireto e! Reo sisa tsy mahafeno ny fahasambarako. Ataovy izay ataonao fa tsy misy miala izany ireo e! Zanako ireo ary izany ny sahirana tamin'ireo. Hay! Zay ny vavanao? Hum! Fankahita kely ary tsika. sisa. Dia lasa tady ve akia nareo mirahavavy? Tena mifona akia ity hamono ahy sarobidy a! Mifona fa tsy fidiny ho anah anie e! Marina ihany ny tenin'i dadanareo hoe tsy veloko nareo dia izao. Nalain'i dada raha vao iny izaho nandeha nanao ny asa fanaoko isan'andro iny. Aza tsy fampiseho masoandro fa mahamenatra eo amin'ny fiarahamonina. Nefa dia vao herinandro aho izay niditra tamin'izany asa fivarotan-tena izany. Tena mafy izao e! Mafy raha izaho misioka. Zaho aty na handeha hitory an'iny mahandry iny aza dia tena tsy hahazo rariny. Tena reraka Andriamanitra ô. Tena nahafinaritra lesy ireny mariazintsika ireny a! Hitako! Tena isaorako be mihitsy aloha dadanareo sy neny bakoly nanampy antsika tamin'ireny e! Teo koa moa dadanay nanao izay ho azony atao mihitsy. Tena marina akia izany a! Zao tsika ity efa hiatrika ny fitsenana ny vahiny kely tsika indray kelikely eo. Tena zany mihitsy. Fa za sarobidy dia efa miteny an-dry fa na efa lehibe aza ny zanatsika dia za tsy mba mila an-dry miasa zany fa mikarakara anay vady aman-janak'ndry no ataon-dry. Tsy mandà an'izany mihitsy lesy za ry Sitraka malalako a! Eny hoa! Ampy antsika koa ny karama lahy e! Ny ray aman-dreny roa tonta rahateo koa samy mijery antsika daholo sady manampy antsika foana. Izany mihitsy kia! Ka omany dieny izao koa ny entantsika amin'le vola tantelintsika amin'ny herinandro an! Efa ela letsy za malala no nanomboka nandamina an'izany tsikelikely fa za taitra elah a! Zay ary loky fa ndeha hiasa amizay aho malala a! Bisous ndry a! Oh bisous ary e! De ao omeko bisous koa ty bandy kelintsika mbola midôdô be ato an-kibon-dry ty, ty aloha ny an-dry mouah! De ty ny an'ny bandy kelintsika mouah! Ty ary ny volanao e! Misy majinika ihany kay taty amiko. Misaotra. Le hena zany sisa no mila vidiana. Ary ohatran'ny mba tsara kosa izany robe mihatona eto amin'ny fripy izany a! Andraso hoe anontaniana vetivety e! Ohatr'inona ny robe? 2001 miady varotra akia io Neny a! Tsy mba mety 6000 kosa ve madama? Sarobidy! Ndry ve io? Ndry? Fa iza koa ianao? Neny akia ity a! Neninareo sy diamondra. An? Ny zanako marina. Tena efa lehibe akia ndry izany a! Aiza aza ity efa hanana zafikely? Iza koa no manana reny anao e? Raha ohatranao daholo ny reny dia aleoko tsy misy. Aa! Aleo koa za handeha fa tsy hitako izay hiresahana aminao eto. Sarobidy a! Sarobidy! Andraso moa ity aloha a! Ary aza mikasikasika ahy ianao fa mahatsiravina ahy na mijery anao aza e! Vehivavy tsy mahalala menatra tsy. Sarobidy! Dry, lasa ihany ilay zanako marina. Dry ry fiainana. Tena tsy te herika ahy intsony izy noho ny zavatra nataoko taloha. Mafy izany nefa tsy hanomezako tsiny azy e. Ody ny ato. Sarobidy a! Oay Dada! Mandrosoa Dada a! Manahoana nareo mivady kely ato? Milamina tsara ka! Mipetrapetraha aloha Dada e! Eny akia. Tsy izany fa saika hanatitra an'ireto akanjo kely hitsenana ny vahiny kelintsika ireto ki za a! Neny Bakoly no nividy an'ireto tany. Hay kosa a! Nareo ireto koa dia misahirana ka! Hum, tsy misahirana izany izay ka! Eny ary e! Dia raisina an-tanan-droa moa izany ireto dia ampitohana amin'ny Neny Bakoly any ny fisaorana ry Dada a! Hum, tsisy isaorana akia izany zanako a! Tena tia anareo ange iny vadiko iny e! Tena manoatra noho ny fitiavan-dreny mihitsy no itiavana anay ko! Tena izany mihitsy! Fa miresaka an'izany anie hoa tsika ry dada fa vao ankeo maraina mihitsy anie za no nifanena tamin'i neny teny an-tsena teny e! Hum! Neny iza akia? I Hanta ve? Ie! Mampalahelo kely mihitsy izy an fa sh! Zany ny alehany rehefa ratsy fitondran-tena e! Normal be dada raha nanary azy koa ko! Zany mihitsy! Aiza no hisy reny hamela ny zanany tazomin'olona tsy fantatra amin'ny andro alina izany dia maraina vao mody? Ka zay hoa! Nefa rendrarendra ny nivoahana ny trano any, normal be ara naka anareo mirahavavy kely tamin'ireny e! Zany mihitsy! Tena isaorako an'i Dada aloha fa tsy ohatr'izao mihitsy izay raha tsy ianao e! Na dia ny nahazoako an'i Sitraka aza dia mbola avy aminao ihany. Ny ahy ny fitiavako anareo zanaka tsy amin'ny alalan'ny teny teneniko ihany ny anehoako azy fa amin'ny zavatra rehetra izay ataoko koa. Misaotra Dada a! Ah! Manahoana Dada? Salama tsara ve? Salama tsara lesy Sitraka fa elah manahoana? Ah! Salama tsara tsy manahy fa noana avy any am-piasana any dia zao mody mitady izay ho arapaka izao ry Dada a! Marina letsy izany a! Jerenao nge reto ry Sitraka e! Aiza? Mahafatifaty kely e! Lasa e! Humm! Eny tokoa! Ary nividy an'ireto tany an-tsena tany izany ndry e! Izay no voan-dry teo? Aa! Dada no nanatitra an'ireo teo ko! Neny Bakoly hono no nividy azy. Hay ve e! Dia tena misaotra betsaka anareo mivady izany ry Dada fa dia tsy mba manadino anay mihitsy nareo a! Aa! Tsisy isaoranareo izany ry Sitraka fa adidy daholo nge izany e! Fa sady hangata-dalana kely aho aloha fa somary mbola handeha hiasa hiditra aloha kely aho io a! Ka tsy aleo ve ry dada mba miara misakafo aminay fa efa masaka ange ny sakafo ao e! Sa ve tsy zany ky? Zany mihitsy ka! Aleo zokin'ny ao aoriana fa somary maimaika kely aho io ry zroa kely a! Zay fa ilaozako kely aloha nareo e! Eny ary dada a! Mampamangy any amin'ny neny bakoly any ary e! Tena lozanao sahady ve izay ry dada malala a! Mafy izao e! Iza intsony no mba hanampy ahy sy mba hitarainako? Iza intsony no mba hananatra ry dada tsy foko a! Aza ilaozanao re ty zanako mahantra ry dada a! Mifohaza dada a! Dada tiako tsy foko a! Mijaly ty zanako maditra sy resin'ny fiainana ry dada a! Vady malalako e! Tsy mino aho ry Benja malalako a! Niala teo ity kely anty ity ihany izao no nahatonga azy ohatr'izao. Ny faharary mieritreritra ny ditran'ity. Benja, aza ilaozanao moa ity vadinao tena manirery e! Andray! Efa izao ve ny fahoriana mianjady amintsika ry Neny dia mbola izany ihany ny vavanao? Sao dia mba efa tsy rariny kosa e! Tsy mila ndry mikasika azy eo aho e! Tsy mila ndry handevina koa! Noro efa nikarakara azy foana nandritra ny nidirany hopitaly taty. I Haingo efa any an-dalana mankaty Madagasikara ary tsy nitsahatra nandefa vola nitsaboana azy f'indry inona no mba vitan-dry? Vao alina ndry no nasaina niambina azy taty dia izao izy maty izao. Sa sao dia mba vonoiny te hatsokosoko tato kosa ary ny vadiko e! Tafahoatra loatra kosa ry Neny ny vavanao izany a! Ianao ve dia mihevitra hoe tsy nisy antony avy aminao mihitsy ny namparary fo an'i Dada ohatran'iny e? Moramora ihany ry Neny a! fiainako ry rangahy ohatr'izay. Efa tsy haiko intsony izay nahazo ahy. Efa namoa fo. Rain-janako manao ahy ohatry ny fako. Na ny zanako aza moa dia tsy te hierika ahy intsony. Ilay reny niteraka moa tsy lazaina intsony ny fankahalany ahy hatramin'izay. Ilay dada any mba mpanome fitiavana sy mpanoro lalana ahy. Ilay any mba fihantahatako koa ity lasa nandao fa vita ny adiny teto an-tany. Tena za ty ngamba le olona antsoina hoe totombitana ka. Ratsy daholo ze zavatra rehetra mitranga eo amin'ny fiainako. Tsy mba misy fahombiazana mihitsy. Mafy zaho e. Nefa tsy manary toky aho fa na ho ela na ho haingana dia hiposaka amiko io masoandro io e. Mino an'izany aho na dia mangidy sy laitra telina aza ny fiainako rehetra. Andriamanitra ô, matoky Anao aho. Efa amin'ny 2 maraina izao mbola tsy nody ihany Sitraka. Tena lasa niova mihitsy izy tato ho ato izay ka. Nilaza izy nefa fa hody eo. Indraindray aza moa dia efa milentika any mihitsy. Maraina vao mba mipoitra. Izany tonga amin'ny tomobile ao an-tokotany izany kosa angamba izy ka. Izay fa nandondona. Aleo aloha voako e. Sitraka! Izao kosa ve ianao vao mba mahalala mody e? Dia ataonao inona anefa e? Mbola niasa aho. Sady zaranao aza izaho mbola mahavita mody eto. Maninona tsara hoe? Aa, ao ianao aloha atoriako fa tena reraka be aho izany ka. Dia mba rariny ve izao ataonao izao e? Tsy le ety e! Rehefa tsy maka lagy rangahy le bandy dia aza rangidina fa voafelaka eo ianao vao hein! Indrindra io vavanao mipetsipetsina io. Sa mitady mihitsy hein! Aoka fa mifona lesy ah! Afa tsy hiteny intsony aho an! Sh! Manirikiry. Inona aretina nahazo an'ity vadiko ity tato ho ato e? Ny couche-n'i Antonio kely ato efa lany. Ny zavatra ato an-trano koa presque efa lany daholo. Aleo fa rehefa mifoha eo izy dia angatahako an'izany e. Mafy izao ka. Noho ny dona mafy nahazo azy hono dia mbola tsy mahatsiaro tena foana Dada hatramin'izao. Ny bakoly moa dia efa tsy namana intsony. Inona re ity loza mitranga ity ry lanitro a? Sitraka nefa tsy fantatro hoe aiza na aiza. Antsoina tsy mba mandray telefaonina mihitsy fa mi-sonner libre fotsiny. Antonio kely dia efa navelako any amin-dry zareo ao ambadika ao fotsiny. Tia Mondra moa lasa nanao voyage d'études any Tamatave dia amin'ny herinandro vao miverina saingy aa tsy afaka hiteny aza an'izao vaovao izao aloha za ka. Inona re no ataoko Tompo ô? Aleo aloha za hiantso an'i Dada Sitraka e. Salama ve Dada? Tsy izany mantsy Dada fa sao dia mba afaka mamonjy anà aloha ianao fa tena tsy hitako izay hatao ato a! Tsy hitako izay ho sarangotina fa nanao accident teny an-dalana nody taty Antsirabe anie i Dada sy Neny Bakoly e! Izany hoa! Humm, dia tapaka ny tanan'i Dada sady tsy mahatsiaro tena izy. Neny Bakoly indray efa tsy namana intsony. Misaotra mampahery Dada. Humm. Io za Rajoko mbola tsy tratra antso mihitsy hatramin'izao. Eny ary e. Misaotra Dada fa efa zava-dehibe izany ah. Tena loza marina fa any Fenoarivo koa hono izy dia vola fotsiny no alefany rahampitso maraina fa mbola afaka tapa-bolana izy vao afaka miverina aty. Tena mila ho lasa adala aho izany. Makaleo be koa rangahy ty a! Ary raso e! Ohatran'ny misy message nalefany ato izany a! Aleo rangahy ho any aza! Aleo vonoina mihitsy ity aloha fa ity manimba revy eto. Sady aleo aloha ampiana ihany rangahy ny commande mandra-pahatonga an-dRafotsy fa izy koa toa ohatran'ny ela be a! Zao ve rangahy mbola tsy tonga ihany ko? Tena taty aoriana be ve rangahy vao koboko hoe tena milay rangahy ny miaraka amin'ireny efa ramamy ireny a! Zao ny revy rehetra tonga dia à gogo mihitsy. Zany sarobidy zany aloha dia efa aza manantena intsony fa efa leo be aho e! Sady tsy hanino tsy haninona fa velomim-potsiny ao an-trano ao. Zao aho ty tena milamina tsara mihitsy a! Hum, ary aleo rangaha ampiana kely aloha ny dose-n'le teo ah! Aiza moa le pipette teo iny? Ah, ty kay ka! Hein, efa nataoko fohifohy mihitsy ty. Ah, zay! Kay le ty zany feeling ah! Milay e! Dia izao ity tsy misy afa-tsy izaho no mikarakara an'i Neny aty amin'ny hopitaly. I Haingo sy Noro tsisy ho antenaina fa efa samy manana ny fiainany any an-dafy any daholo. Lasa niasa any koa mantsy Noro dia sady nahazo vady ihany. Eh! Zao ty le zanany alany indrindra mbola mikarakara azy aty. Tsy nahazaka fiainana koa mantsy neny dia tapaka lalan-drà rery tao. Doda no sendra nifanena tamiko. Ohatran'ny hoe irak'Andriamanitra mihitsy fa dia izy no nahafantarako an'izany. Za aloha mba efa azo lazaina hoe niarina ny fiainako e. Soa fa nisy an'iny famatsiam-bola iny. Tena ezaka be koa aloha vao nahazo an'iny aho an. Izao ity tena mandeha tsara daholo ny varotra ataoko. Niverina nanao an'ilay asa fivarotana tamin'ny mbola nivady tamin'ny mahandry iny aho. Fa izao efa betsaka kokoa ny budget ampiasaiko. Io fa taitry Neny. Hanao ahoana re ny handraisany ahy eto izao e? Efa tsy nahatsiaro tena mantsy izy iny nentina nankaty iny. Fa aiza ary aho izany? Toa aty amin'ny hopitaly. Dia toa antitra manoloana aty. Neny an! Tena latsaka ny ranomasin'i Neny marina. Dia noraisiny tamin'ilay tanany tsy mivokona ny tanako. Dia sanatria ve dia tsy mahaloam-peo intsony ianao ry Neny e? Izao ity ilay zanako notsonitsoniaviko indray no mbola mikarakara mahafoy fotoana ho anà aty. Tena lozako ry Andriamanitro ô! Sady jereo ity izy fa toa lasa netinety izany. Kodiaran-tsarety tokoa ny fiainana a! Ny ambony mety mbola ho ambany ary ny ambany mety mbola ho lasa ambony. Mifona akia zanako a! Ok izay moa Neny a! Za anie tsy maninona anao an'izany e! Efa lasa ny zavatra taloha fa efa fiainana vaovao izao no atrehantsika mianaka. Aza manahy ianao fa tsy hamela anao ho irery izany aho. Fantatro fa malahelo ianao na dia tsy mahaloa-peo aza. Aleo aloha hanararaotra hijery sakafo kely atsy dia mbola matory neny fa tena noana tanteraka izany ka. Ay! Oay! Azafady madama fa tsy hitako mihitsy ianao teo a! Sarobidy? Hum! Iza moa ianao? Neny akia! Neny ry Diamondra. An! Neny? Eny hoa, fa manao inona aty izany ry? Tena mifona aho Neny a! Mifona aho fa tsy nety ireny nataoko anao taloha ireny. Vonjeo aho Neny a! Oka aloha e! Vonjeo fa tsy hitako intsony izay ho sarangotina Neny a! Mitonia aloha ndry ry sarobidy a! Tonia dia ndao hipetraka etsy vetivety aloha dia lazao anah ny olan-dry fa hanampy an-dry araka izay azoko atao aho. Mialohan'ny sana aloha dia tena misaotra anao ary Neny mbola nandray ahy. Na dia efa rena ary ny vava nataoko anao. Tena saika tsy fantatro ny henonao teo fa lasa niova be. Tsisy isaoranao izany anaka a. Ka alefaso ary ny olan-dry fa mihaino aho e. Zao ary e. Ary lasa aiza koa ary izy mianaka tato ohatran'ny mihidy be izany trano izany. Shh, aleo rangahy aloha hiditra dia hita eo ah. Soa ihany aloha fa samy manana lakile izahay e. Aleo tonga dia vohaina mihitsy ity. Zahay. Ohatray. Ary mikorontana be nge ato izany e. Fa lasa aiza ary iny e? Hum. Aleo antsoina amin'izay aloha. Votre correspondant est injoignable ou a éteint son. Shh! Tena ohatran'ny namono telefaonina sy tsy tratra antso ve iny sa ahoana e? Tch! Zao mihitsy le tsy tiako a! Miantso ahy ery tamin'ny alina nefa zao antsoina mamono telefaonina, shh! Aleo rangahy hisasa dia hisolo akanjo fotsiny ny bandy dia miala ndray a! Shh! Tsy dia hitako loatra tsony koa ne ze ilavako an'iny e! Shh! Avy miasa rahariva avy dia efa mirevy indray fa sy Rafotsy koa tamana be e! Sady milaza hitondra an'le tena mampiakatra feeling be izy rahariva izay a! Tonga dia le atsindrona mihitsy! Humm! Neny a! Ahoana akia? Efa nahatsiaro tena hono Dada hozy izy ilay dokotera teo fa andao tsika mba hiaraka hijery azy ao e! Toa ohatran'ny tsy te hahita azy akia aloha raha mbola zao ka! Eo moa Neny a! Tena mifona moa izay e! Ndao, ato no misy azy. Tsy afaka mihemotra intsony aho izany ko! Ndry! Dia izao ve sisa ny niafaranao ry Mahandry? Mahaontsa loatra ka. Ihanta. Ahoana Mahandry a? Nentin'i Sarobidy ato aho moa dia nijery anao fa raha ianao fantatro fa efa tsy te hahita ny tavako izany intsony. Tena mifona re za Ihanta. Tamin'ireny vava ratsy nataoko taminao ireny aho. Aza miteny an'izany ianao Mahandry a! Ze hahasalamanao aloha atao fa raha za zany efa ela be no tsy nitana alahelo taminao tsony. Tena tsotra be io neny io ry dada fa aza manahy ianao a! Tena faly be aho mahita anareo mifamela heloka ohatr'izao. Aleo ny lasa hivalona any fa ny ho avy banjinina e! Fa zany hoa eo ihany fa za hoa mba te hahita an'le zavikeliko e! Aiza izy? Eny tokoa hoa ry sarobidy. Aiza i Antonio? Napetrako amin-dry zareo ao ambadika ao izy fa tsy hitako izay asiana azy e. Soa fa mba tsotra aza ilay olona ao. Hay Antonio ny anarany e! Lahy kely izany izy. Rehefa milamina izao olana izao dia mba hijery azy ihany aho raha mety amin-dry. Tena zonao feno izany ry Neny a! Aza matahotra fa hahita azy ianao e! Ary hono hoa, nanahoana Neny Bakoly? Tena mahereza ry Dada fa tsy namantsika intsony izy a! A! Ahoana tsara hoe ry Sarobidy? Izany hoa! Mahereza Mahandry a! Tombon-dalana ny azy fa tsika mbola samy ho any daholo ihany. Tena henjana izao e! Mety valiny ratsy vitako taminao daholo izao ry Anta. Tena mifona ahy Anta a! Aza miteny an'izany hoa ianao. Efa lahatra ny azy ny hoe andeha fa tsy misy idiran'izany nge e! Tena miaiky ny fahatsoram-pon'ity neny ity aho marina ka! Za zany nony tsara vilana tamin'ireny dia nahita ny fiadanana tany amin'i dada dia nalaky nanameloka an'i neny. Inona ataony ry ity Randriamanitra ô? Loza foana no miseho amiko e! Mahereza akia a! Ao anatin'ny fotoana fohy ve dia loza foana Neny a! Mahereza izany zanako izany e! Inona loatra fahadisoako e! Sao dia nandao anay koa Sitraka? Nanao overdose hono izy dia nanao crise be dia tsy tana intsony ny ain'i Neny a. Fa overdose ahoana moa izany ry Sarobidy? Nitsindrona drogue izy e. Nitsindrona drogue be dia be izy dia tsy zakan'ny vatany intsony. Mafy koa ny entin'ity zanako ity marina ka. Sanatria ve dia ny totoam-bintana nitovy tamiko koa e? Mbola matory foana anie ny marina a! Ary misy taratasy nosoratany ity eto ity izany a! Ndraso hoe sokafina dia vakiana. Humm. Mifona aminao aho zanako a. Zao vao tsapako fa tena tsy nety ireny nataoko anao hatrizay ireny. An! Tsoriko aminao ary hazavaiko aminao ny antony nahatonga nankahala anao hatramin'izay, izay rehefa nandinika aho dia zavatra tsy misy dikany. Tena efa nampiasa saina mihitsy aloha izany ry Neny a! Ndraso hoe aloha vakiana ihany dia hita eo izay tohiny. Fony kely anaka nihaingo aho no nitoe-jaza anao nefa mbola tsy naniry ny hiteraka mihitsy aho. Noezahako nafenina amin'ny mpenjarainareo izany ka nitady fanafody isan-karazany aho hanalana anao tao an-kiboko. Andrekahiko! Ndraso hoe tohizana ihany e! Nefa toa iny aza ny lalana iray vao mainka nahafantarany hoe mitoe-jaza satria saika maty niditra hopitaly aho. Isaorana an'Andriamanitra fa samy avotra soamatsara tsika mianaka ka tapa-kevitra fa efa anjaranay izany ianao matoa tsy afaka tamin'iny. Hay ve ka nisy an'izany tantara izany e! Andraso hoe tohizana ihany e! Rehefa tonga indray anefa ny fotoana ahaterahanao dia tena nanano sarotra ary vola be ny lany tao anatin'izany satria nodidiana sady natahorana daholo mantsy ny ainao na ny aiko tamin'izany. Rehefa nihalehibe moa ianao dia nampidirina nianatra ary matetika dia tsy maharaka izay zavatra hain'ny ankizy ianao hatramin'izay. Izy mirahavavy anefa tena nikoaizan'ny olona tany am-pianarana fa tena mahay. Ndrisy ry fiainako. Henjana izany. Tsapako ho nanala baraka ahy ny tsy fahaizanao tamin'izany ka dia nitohy teny foana ny fankahalako anao. Ankehitriny dia tsapako fa diso tanteraka aho tao anatin'izany satria teny am-piandohana dia efa norarako tsy hisy ianao nefa tsy nanaiky an'izany Andriamanitra. Tena mifona zanako a! Mifona Neny. Tsy voatohiny intsony ity soratra ity. Neny a! Neny a! Dokotera! Dokotera! Jereo ity reniko ity fa tsy mamaly mihitsy izy e! Dokotera! Enim-bolana izay no nahalasa an'i Neny a! Mahandry moa sitrana soamatsara ihany na dia nitondra takaitra aza. Nihatsara ny fifandraisana efa mianaka, izay sy Mahandry ary sarobidy sy diamondra. Ilay zafikeliko moa dia tena mahafatifaty sy maha te ho tia ery. Nilaza tamiko Mahandry fa mbola manam-pitiavana ahy ary tena te hamerina ny tantara taloha saingy efa nisafidy ny tsy hanambady intsony aho raha vantany vao nisaraka iny izay. Nitso-drano azy aho mba hahita ny tiany indray izy. Somary sahirana moa izy ireo satria tsy afaka niasa intsony Mahandry ka izaho no manampy azy ireo ary nanaiky koa Sarobidy fa hiara-hiasa amiko. Matetika mankany ivelany aho maka entana ho amidy aty ary tena mandeha tokoa izany an! Izany ny fidiram-bolako na dia atao aza hoe tsy nahita fianarana firy ohatry ny rahavaviko aho. Izay telomy rahavavy moa nifamela heloka rehefa nisy fotoana niaraka nankaty Madagasikara ary faly tokoa zareo nahita ny sarobidy sy diamondra ary Antonio kely. Na dia tsapako aza hoe nitotombintana foana aza aho tamin'ny fiainako taloha tany dia isaorako ilay Nahary fa nampahery ahy foana izy hatramin'izao. Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Nototoim-bintana. Tantara nosoratan'i Salohy Mbolatiana. Novelomin'i Tsiry, Tovo, Miray, niaraka tamin'i Ihary ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.